Azonao atao tsara ny mampitombo ny fahaizanao gitara ao anatin'ny iray volana na 3 volana na 6 bolana na 12 volana, raha arahanao ity conseil atoroko androany ity. Raha maika hay ianao dia 10 heures par semaine no ilainao, zany hoe adiny 10 isan-kerinandro. De anjaranao ny mitsinjara an'le izy. Ohatra, raha manam-potoana ianao rehefa samedi de manaova ohatra ny hoe adiny 5, dia manenjika adiny 5 fotsiny sisa ianao amin'ny andro hafa rehetra. Ohatra hoe amin'ny latsinainy ianao mety manao adiny 1, de talata ianao mety tsy manao, de alarobia indray ianao mety manao adiny 1, de lakamisy ianao mety tsy manao, de zoma indray ianao mety manao adiny 1, sy ny sisa. De calculenao dia ataonao maharitra adiny 10 isan-kerinandro le kotrana. Raha ohatra indray ianao te hivoatra amin'ny fomba normal, zany hoe mba atonony, dia manao 7 heures par semaine ianao. De anjaranao am'izay mitsinjara an'le izy, ohatra ny hoe andro inona anaovanao adiny 1 na adiny 2 na adiny 3, de ny ampiny zarainao amin'ny andro hafa.